Efatrambiroapolo Aogositra, Henri Poisson. Efatrambiroapolo Aogositra fito amby fitopolo sy valonjato sy arivo, nahaterahany Henri Poisson, vahiny mpikaroka ny asa eto Madagasikara ary mpikambana tao amin'ny Akademia Malagasy, nianatra tao amin'ny École Primaire de Micherie ny taona valo amby valopolo sy valonjato sy arivo hatramin'ny sivy amby valopolo sy valonjato sy arivo. Niditra tao amin'ny Lycée de Sens. Avy eo, manana ny baccalauréat lettres philosophie ny taona fito amby sivifolo sy valonjato sy arivo. Nanohy ny fianarany tao amin'ny École Nationale Vétérinaire de Lyon ny taona valo amby sivifolo sy valonjato sy arivo ary tao amin'ny Faculté des Sciences de Paris ny taona telo sy sivinjato sy arivo. Tao no nahazahoany licence et lettres naturelles tamin'ny taona roa amby folo sy sivinjato sy arivo. I Henri Poisson no nanolotra ny fikaroany mikasika ireo zava-maniry any amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara izay nazahoany ny maripahaizana ambony. Niasa tany Antsiranana avy eo ny taona enina amby folo sy sivinjato sy arivo tao amin'ny 7e régiment d'artillerie coloniale. Niverina niasa tany Toliary indray avy eo nanolona laboratoire de biologie hatramin'ny taona efatra amby roapolo sy sivinjato sy arivo. I Henri Poisson no solotenan'i Madagasikara tamin'ireo fihaonambe iraisam-pirenena toy ny tany Pretoria ny taona sivy amby roapolo sy sivinjato sy arivo. Mpikambana tao amin'ny Académie des Sciences d'Outre-mer sy Académie Malagasy ity mpikaroka ity. Efatra amby roapolo Aogositra telo amby sivifolo sy sivinjato sy arivo nandresen'ny ekipa pirenena Malagasy ny ekipan'ny nosy Seychelles tamin'ny isa roa noho ny iray nandritry ny lalaon'ny nosy telo amby sivifolo sy sivinjato sy arivo natao tany Seychelles.